Nanentana ny olo-pirenena rehetra tsy ankanavaka ny filohan'ny Rajoelina iaraka anangana ny sainam-pirenena malagasy ho fiomanana sy anamariana ny asaramanitra manera ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny 15 taona ny nazona ny fahaleovan-tena tetsy Analakely androany alatsinainy. Ny asa fampandrosoana ny firenena dia mitaky fandavan-tena fa indrindra fitiavan-tanindrazana izay manosika antsika hanao ny tsara anajan'ny lalàna rehefa nometanana hoy izy mba ahafahana miara-manorina sy manangana firenena vanina sy mandroso. Ny fitsidiana ny tanàna ny Akamasosy fionana amin'ny Père Pedro Opekano ivon'ny fitsidiana ara-panjakana izay ataon'ny filohan'ny Repoblika ny Slovenia nata Sapriky-Misar eto Madagasikara ny talata sy alarobia ho avy izao raha ny fanambarana avy amin'ny fiadidina ny Repoblika ny Slovenia. Isy ny fitokana sekoly fanambeazana fototra izay naorina no fanampiana avy amin'ity firenena ity mandritra io fitsidiana io araky ny fanambarana hatrany. Ankoatr'izay moa dia misy ny fionana amin'ny tompona ndraiky mpanjakana malagasy tahaka izany ny fionana amin'ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Rajoelina sy ireo filohan'ny androm-panjakana izay misy eto Madagasikara. Andro tsy fiasana nefa andraisaka rama ny andron'ny Eid al-Adha ny zoma 4 Jona ho avy izao. Maneran-tany Repoblika ny Madagasikara izany araka ny fampahafantarana avy amin'ny Ministeran'ny Asa, ny fampananan'asa sy ny asa-panjakana. Nisy moa ny didim-panjakana tamin'ny volana Janoary izay efa noraisina mamaritra ny lisitry ny andro tsy fiasana nefa andraisaka rama ho an'ity taona 2024 ity ary ny fikambanam-ben'ny Silamo no mamaritra ny tety andro ho an'ity fety Silamo ity. Ho lavalava araka izany ny farany herinandro ho avy izao ny talata vao hiverina iasa indray ny ankamaroan'ny mpiasa satria dia mbola tsy miasa ny alatsinainy fa 7 ny volana Jona alatsinainy apitso ny fety ny Pentecote. Ny alahady voalohan'ny volana Jona dia efa nisy ny fiovan'ny viditsolika tamin'ity volana ity raha tokoka tany amin'ny 15 ny volana hatrany no nahitana izany fiovana izany hatramin'ny volana Febroary nampiarana ny rafitra fantsina mandeha ho azy isam-bolana. Raha ny taremarika hita dia nahitana fienana araka nefa voalaza ny vidin'ny gazoil izay 105 ariary ny litatra ankehitriny raha tokoka 70 amin'ny 105 izany tamin'ny volana May. Nahitana fiakarana kosa ny vidin'ny lasantsy izay nahitana fiakarana ariary 10 izay tafiakatra ho 20,505 ariary raha tokoka 10,505 ariary ny litatra teo aloha. Ny solitany fandrehatra kosa dia nitazona ny fiakarana 200 ariary hatrany ka efa mahatratra 7,707 ariary ny vidiny ankehitriny raha tokoka 7,207 ariary ny litatra tamin'ny volana May lasa teo. Ny COSFA Elzeco Plus mama FCR ny CFFA no tafita hiatrika ny manasadalana amin'ny lalao fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara amin'ny taranja baolina kitra. Nataony sabotsy alahady teo ireo lalao miverina rehetra tamin'ny ampahefadalana. Ny COSFA nanitsana ny Disciple FC, ny Elzeco Plus kosa nanilika ny Ajesaia. Ny mama FC no ekipa navita dingana lehibe nandavo ny Fossa Junior. Ny CFFA kosa no tafita farany nandavo ny AS Fanalamanga.